Ny hafaliako na koa tsy mitovy foko. Hita malemy olo, atsika jiaby samby olo. Mety ho samy hafa loko na koa tsy mitovy foko. Hita malemy olo, atsika jiaby samby olo. Na olo tsotra mahantra. Salama daholo. Tsara mifandrambitanana mba ho mariky fihavanana. Atsika taranako. Bonjour atsika. Bonjour tsika rehetra, salama salama daholo amin'izao andro atoandro izao. Bon, na resaka kely a point de vue koa mikasika ny problème mikasika Maurice, gasy makany à Maurice. Misy point de vue kely zany tiako mba ho tenenina eto amin'ny réseaux sociaux. Mba hiresaka kely indray mitoraka aty indray za satria hitantsika ny vidéo niparitaka tamin'ny maly zay, fa mafimafy ihany le, mafimafy ihany zavatra miseho, mafimafy ihany zavatra miseho any Maurice. Bon, tsy haiko, angamba misy nahita sasany amintsika ary misy mahay sasany amintsika raha tsy nahita zay vidéo zay, misy mahafantatra tsara hoe ahoana ny fandehan-javatra any à Maurice mikasika ny Malagasy avy any Madagasikara makany à Maurice. Vo tamin'ny maly na vidéoko ty fa mitady misimisy signal sady le vidéo ato mitady fatapahany sasany. Misy ihany ny efa niteny re olona fa za mbola manao en direct. Misy ihany ny olona efa manao efa publier zany, efa mitaraina mikasika resaka Maurice ty be da be. Ye, marina aloha fa marobe ny Malagasy, marobe ny tratry ny fijaliana ao Madagasikara, bien sûr, marobe ny Malagasy izay makany à Maurice tsy en règle ny taratasy, lasa miklandy ny sasany, lasa manao ny tsy fanao ny sasany. Ça, j'accepte parce que be da be mihitsy ny za raha za mahay mitalalana hoe makany ivelany, fa tsy fety ny sasany te handefa tsy tafa, nefa indrisy rehefa tonga any tsatsy ny olona tsy concerné le anao le zavatra, lasa voaroko ao daholy, vo anaty le problème. Na anao dina ao ny di normal, d'après les douanes, d'après zareo Maurice zany, tonga de hoe tsisy kesikely hafa, tonga de refoulé, parce que dans leur tête hoe ny dinao any anao an'izay na taratasinao en règle. Bon, eo ihany iny, fa ny zavatra tena natouché anahy aloha tam'le vidéo n'le vehivavy tamaly mendrika, après elle a supprimé son vidéo, je pense que misy serisera ao ambadika ao, mazava ho azy, de voaserisery ao, de lasa supprimé le vidéo n'iny a. Resaka fotsiny a io problème Maurice io. Voalohany aloha, atsika miainga ao Madagasikara de fa maro ny contrôle atao isan-karazany akao ao Madagasikara. De fa tonga Maurice tsika, na manana papier mazava azanao a, je sais parce que moi je passé par là, tsy hoe avy any Madagasikara nandeha Maurice, fa na dia à La Réunion za ndray mandeha nakany à Maurice. À La Réunion makany Maurice tsy mila visa zay, fa mandeha gratuitement, miditra gratuitement plutôt, miditra Maurice. Ils m'emmerdé à l'aéroport, les douaniers, ils m'emmerdé carrément zareo, les Mauriciens mihitsy zany manamerde anahy mihitsy ana. Vo hitan'zareo anao a, mialatsina, zareo anao hoe surtout anao gasy a, parce que be da be ihany zay na niditra ao zany na ny Réunionnais miditra, fa za tonga de hoe niemmerdeny zareo ny fidirako tao. Tam'izay za mantsy nandeha nanao vacances, nidiko tany za zaho rery fotsiny, nakarifotra une semaine, de nanontaniana question isan-karazany anao a, ny valise napasena scanner, ny vatana napasena scanner, tout ça, vous pouvez passer tout ce que vous voulez za, parce que moi je viens pour vacances et c'est mon droit, d'accord. Antanina ny asanao, antaniny zareo daholo ny asanao e. Za mantsy tam'za fa samy mafilo ihany io, fa reo zareo mafilo ka za koa mba mafilo, de hoe vous pouvez appeler à La Réunion hein, si raha ohatra za tsy manao asa, vous pouvez vérifier sur votre ordinateur raha tsy tia ny asako any. Tam'izay andro zay ka nantsika Madagasikara ohatran'izay koa natsika pire ny Madagasikara, parce que raha vao tonga ao a, de vao milahatra, vao tonga fotsiny anao anaty avion fotsiny a, de fa hainy zareo hoe misy gasy ohatran'izao ao a, tonga de teny zareo vao tonga midina ao ambany io. Vilatra andeha hivoaka zany amy douane io, tonga de hoe gasy manontolo tonga de alaina ny passeport nareo, tonga de makasisina nareo, tsisy qu'est-ce qu'il y a. Na araka teneny miendrika tamaly iny hoe na fa mazava be zao ny taratasinao, parce que on a le droit d'aller là-bas une semaine, droit tsika zany, droit tsika malagasy mandeha any une semaine, visa normalement c'est visa gratuit raha vo une semaine zany. Ka maninona ary zareo ty rehefa ho sarotiny resaka ty visa? Maninona ka ataondrareo ohatra ty makany France io koa, hein, hoe ary de visa 2 jours de mila manao demande visa? Fa tsy tokony ataon'zareo hoe visa gratuit ny makany a Maurice, nefa ny malagasy tonga any a Maurice lasa fijaliana, lasa refoulé, lany vola, nanao raha zavatra rehetra, lany fotoana, nefa tonga any refoulena rehefa tonga any a Maurice. Ary ny zareo ao tsy mitsitsy, haiko tsara mentalité ny mauricien reo de tsy mitsitsy mihitsy. Tu peux dire tout ce que tu veux, hein, fa rehefa reo nanao zay mokondohany zareo zay tompoko, hein, de y a les racistes andreo koa à côté, hein, tena tsisy qu'est-ce qu'il y a, fa rehefa zay de zay ny décision zareo ao. Tena hoe les droits maha olombelona anao zany tsy asiany zareo dikany mihitsy. Ça les mauriciens. De ny fanontaniako mipetraka eto de zao: voalohany aloha fotony fitondrantsika aloha na maninona manina, parce que maninona rehefa zareo hentitra be miresaka fidirana Maurice? Teneno nareo zareo asinjeo visa makany Maurice ohatra mandeha France, de comme ça mba malalaka fa misy visa anao, de mba malalaka ny fidiranao any hoe visa accepté, fa tsy amila filany zareo tsika malagasy saky miditra any lana mer de moins lanina na ina voaroko ao daholo ny olona manana taratasy mazava. C'est pas bien du tout. D'un côté, ny ambasaditsika na Maurice mahay tsara ny fandehana io zavatra io, tsy vahiny anazy io zavatra io. Asasaditsika gasy tiako tenenina, inona ny andraikitra raha sy ny ambasady devant zay zavatra zay? Autant que anao any Maurice ray aman-dreny, de inona ny andraikitra raisinao mikasika zay fahoriana mahazo ny malagasy an'izay? Ataoko hoe fahoriana parce que marary anao, lany vola fahatany pour rien, nefa anao refoulé rehefa avy eo, Pourtant zareo mandeha any Madagasikara malalaka ny lalana azonareo, malalaka ny lalana miditra any Madagasikara, tsisy problème na taray, tsisy problème zareo mandataray miditra any Madagasikara. Pourquoi, hein? Fa rehefa anao ohatran'izay, ataovy ohatrany, bref, ny ataovy ohatrany ny atiky levelana France maka ny vazaha makany Madagasikara manao demande visa koa, de ataovy ohatran'izay ihany, fa fampanao demande visa mitsofoka eo, de samby hentitra koa. Fa ny problème atsika malagasy, comme on est de poule mouillée, le mpiasa ao amin'ny, le mpiasa mandray ao amin'ny les douaniers, hein, je peux dire poule mouillée, satria ny atsika atao tsinotsinona ny ary de itsika ny anjareo miditra amitsika ao de baranana, ah ben matao vazaha quoi. On est toujours colonie de vazaha. Ary fantatsinareo tsara ny fijaliany malagasy a, fantatsinareo tsara reo mpiasa amin'ny aéroport ao, hainareo tsara fijaliany malagasy, satria nareo no mitente maka an'zareo avy eo a, mbola matinareo entinareo koa le zareo reny a, hoentinareo makany anosy koa, enquête tsy enquête, mbola akana vola tsy haiko tsy ninona ntsony. Ça fait mal. Ko maninona ary zareo reny miditra amitsika any raha atao hoe valy fongiky fongaky valiny amizareo koa nataon'zareo? Tsy maintsy hitaraina ny ambasadiny zareo, ambasadiny zareo any amitsika any, tsy maintsy hitaraina. À ce moment là, carte sur table, alaminy ny problème. Fa ny olo hanao vacances tsotra zao hoe mba andeha hamangy la famille any, manana droit une semaine, lasa tadiavina vaniny tompoko, lasa tadiavina vaniny ye, mitady devis. Pourquoi nataza le vazaha avy a France makany a Madagasikara tsisy devis zany miditra any? Tsy haiko angamba ta soi disant tsika ty ta na Madagasikara tan-dalàna, mais il est où le lalàna? Miditra gratuit miditra a Madagasikara, d'accord? Nareo mauricien reo miditra gratuit miditra a Madagasikara zareo a, devis tsisy devis anytanitsika nata ariary 10. Est-ce que nanotanitsika indray moment hoe misy devis? Ny ao indray tadiavina devis 100 euros par jour, non, 100 dollars par jour, nefa anao na manana iny devise iny, exemple manana 700 dollars anao pour 7 jours, mbola amerdendreo. Soi disant le une semaine c'est gratuit, visa miditra, afaka mandeha une semaine anao à Maurice. Anao manana devis-nao, anao nanana réservation ny hôtel anao, nefa anao mbola emmerdeny zareo koa atao ohatran'ny alika rehefa tonga amin'ny aéroport, ohatran'ny alika mihitsy, parce que je connais la tête de Mauricien qui travaille là-bas. Haiko tsara ny mentalité ny zareo. Oui, haiko tsara. Manambanimbanin'olona, surtout les gasy, tena ataondreo hoe tena ataondreo ohatran'ny alika mihitsy. Ka maninona ary zareo raha mandeha amitsika any mba ataovy kely moa tavan'ny zareo anazy, que ça fait mal hoe le compatriote tsika ampijaliany zareo, de nefa zareo miditra any de malalaka: "Bonjour monsieur, votre passeport hein." Lanjalanjaina ohatran'izao mihitsy ny zareo miditra any rehefa miditra any amitsika any. Pourquoi? Parce qu'on est poule mouillée, tia vazaha loatra, miloloha vazaha loatra, andevozon'olona loatra, tsy mieritreritra ny fijaliany Malagasy ohatra tsika ampijaliany zareo any tsika. Satria pourquoi? Tsy tampo raiky amitsika, tsy la famille raiky amitsika, tsy babatsika, tsy renitsika azonao, tsy vady aman-janakatsika, de tsy mamparany fotsika. Tonga Madagasikara indray izy, asa mbola ampijaliana any amin'ny anina anosy any zay, enquête tsy enquête. Pourtant nareo ihany namoaka anazy teo amin'ny aéroport nandehanany tany, taratasy mazava daholo, nareo nifoye taratasy A jusqu'à Z teo, de mody fanina rehefa refoulé ny Malagasy avy any Maurice tonga amin'ny aéroport Ivato ao a, de hoentinareo nanosy any, enquête tsy enquête, fakana vola tsy andany, tsy tenenina tsony, tsy tenenina tsony. Ka ny ataonako vidéo ty a, nalahelo ihany ny foko en tant que Malagasy, malahelo ihany, parce que haiko, tsapako zavatra ny jalin'ireo gasy. Tsy ireo ihany fa efa hatrizay reo Malagasy makany a Maurice de mijaly, la plupart de mijaly, refoulé tous les semaines, misy refoulé foana ao. Na anao handeha une semaine hein, ao mandeha ao anatinao ny olona mandeha normal, ao anatinao ny olona mety clandé, ao anatinao ny olona mety manasandra asany ataony any, manana taratasy mazava. Refoulé c'est refoulé, lany vola, lany vola fotsiny. De tsy marary ve ny fonareo hein? Za nareo ao amin'ny anareo, teniko anareo responsable an'izay teneniko ao Madagasikara ao, tsy marary ve ny fonareo majery reny olona reny? Sa tsy anadahin-dreninareo de tsy mampaninona anareo? C'est ça, tsy mampaninona anareo ny ambassade ana Maurice. Ray aman-dreny anao, ray aman-dreny anao, ray aman-dreny maha olo lehibe ny Malagasy ana Maurice, jerevo akaiky io zavatra io. Aiko anao fa manana accès amin'ny zavatra zay, mba jerevaka, tadiavo ny solution, d'accord? Tadiavo ny solution ho atsika any Madagasikara. Zay responsable an'izay a Madagasikara, rehefa hitanareo tsy normal ny papier-n'olona, tompoka eo Ivato ihany, de fa janono e, fa zalefa de ampijaly zanak'olona any e. Efa nareo mbola manao tanty rera koa nareo avy any koa, de mbola hoaninareo hatramin'ny taolany indray le zanak'olona. Vao tonga amin'ny aéroport ihany, tonga de hitanao tsy normal, parce que nareo ne misava A jusqu'à Z. Bref, tsy haiko na misava inona nareo, na misava porte-monnaie, na misava taratasy, ça je sais pas. Nareo misava taratasin'olona, du coup jerevonareo tsara ny taratasy fa tsy normal de ajanona azonareo zany, parce que Malagasy ohatra tena ihany le olona reny, de tena mamparary, mamparary mihitsy ny mijery ny zavatra ohatran'ireny, tena mamparary. Ary ho atsika zay andeha mandeha Maurice koa ty hafatra ty, manontany tsara tompoko fa sao de midona amin'ny rindrina io. Manontany aloha alohan'ny mandeha, aza maimaika foana aloha alohan'ny mandeha fa hoe la vie est belle, tonga any ohatran'izao, tonga any ohatran'izao. Marobe ny Maurice mijaly amin'ny Maurice any, ary marobe ny te hody amin'ny Maurice any zany fantatro, parce que za malalako olo maro quand même à Maurice, et moi je pars souvent à Maurice. Haiko tsara, marobe ny mijaly any. Manontany tsara aloha, manontany tsara. Aleoleo kokoa aza io volanareo laninareo, tsy haiko mandany ohatrinona angamba billet fotsiny nareo, tsy haiko na mandany, je sais pas, angamba 3 millions angamba, maximum 3 millions d'ariary avec le 700 $ anareo igny miaraka amin'ny vola madiniana nareo taratasy novanareo taratasy, tout ça, tout ça, ahavitana zavatra be à Madagascar, ahavitana zavatra. Fa tsy que la vie à Maurice ao a, tsy raha hoe la vie tonga de hoe trésor, non, pas du tout. De zao anao manay mitaitaina anao anaty avion, tonga any ahoana, refoulé sa tsy refoulé, tonga any koa anao mbola tantara be koa, sauf an'le mpanao vacances tiako tenenina zany. Fa raha ta mpanao vacances aza mbola iny ataony iny azo any mendrika iny, andeha hamonjy any zokiny marary ny dinany, taratasy mazava tsara a, de mbola merdeny zareo, de refoulé. Ohatra nahazo anahy nandeha tany za zao a, pourtant tsisy feo, misy migafy, misy migafy ka izy ty a, tsy maintsy misy misignal ty vidéo ty ndray ty to fa tapaka koa. Ohatra nahazo anahy nandeha tany a, tadiavin'ny zareo vaniny ty, tsy fandotoana ny Rakoto, tsy fandotoana ny Rabe, tsy fandotoana n'iza. Moi, j'ai rien contre iza iza na ia iza, non, tsy mandotona n'inona, fa ny tarainako eto mikasika ny gasy hoe mba jerenareo tompoko mikasika an'io resaka Maurice io, fa mijaly ny Malagasy, refoulé pour rien, lany vola pour rien. Sinon za asianareo visa karaha visa tamponena mandeha métro, mandeha France io koa makany na mandeha ailleurs misy visa aby reny. Aza atao tsony le visa gratuite miditra Maurice 7 jours, c'est gratuit. Non, aza tiana fa tsy rien n'est gratuit, parce que si c'était gratuit, tsy refoulena ohatran'ireny ny Malagasy, tsy vaky volo. Non, tsy refoulena ohatran'ireny mihitsiny. De za fanambanibanina ny maha Malagasy, ny hasy ny Malagasy, soi disant nareo mahay hasy ny Malagasy, tako anareo mahay hasy ny Malagasy io, nefa io gasitsika io refoulé avy any, mbola hoaninareo koa fa tonga Ivato ao. Aiza ny hasina ny Malagasy? Tsy zany mafimafy resaka, fa zay sy zay ho atsika, ho an'izay manana eritreritra andeha Maurice, de mieritsereta tsara, fa ireo Mauricien reo tompoko a, tsy blague amitsika Malagasy, na lahy io na vavy io mandeha any a, refouleny zareo. Mila atao dinika ambony latabatra izy ty, ry ambassade tsika gasy ana Maurice, ny mpitondratsika Malagasy, mila ataonareo dinika ambony latabatra izy ty, fa marary ireo mpirakinazana amitsika reo, lany vola pour rien, soi disant andeha hoany, exemple andeha hoany hamonjy la famille, ohatra ny zazavavy ray iny hamonjy la famille marary, nefa iny nomena anazy, iny nahazo anazy, tsisy explication, tsisy inona. Ary sauvage ireo Mauricien reo, mbarako anao, tena sauvage be mihitsy nareo reo, le tena te hanambonimbony tena reo, nefa amitsika any reo de tena hoe mbola sauvage, nefa de mbola loloavitsika foana ohatran'inona, tena mbola loloavitsika foana noho reo raciste be zay, nefa tsika mbola tena hoe wow, zanaharitsika reo io, c'est ça, zanaharitsika reo. Nefa raha atao zay olona mafia, de Mauricien io ny voalohany mafia, ce sont des mafia ireo Mauricien, tena mafia voalohany. Tena tsy azoko mihitsy, tena tiako. Ouais, c'est vrai, nisy de même pas longtemps, nisy vehivavy gasy niditra any, tratra nisy drogue ny vatany, je sais pas quoi. Bah, ça va o, fa ny olona mpanao an'izay, raha ohatra mitondra zavatra tsy normal, de arrêtenareo amin'ny aéroport. Fa ny olona tsisy ninina, taratasy mazava tsisy ninina, fa hoe andeha hamangy la famille ny un truc comme ça, iny indray no refoulenareo iny. Fa sa misy manao traducteur, manao te afaka mitraduire vidéo ty amy zareo any? Mais moi, j'ai pas peur d'eux. Za tsy raha mpanao trafic ohatrany zareo io. Moi, j'ai pas peur, fa mampararana fotsiny atao reo Malagasy reo le makany reo, tena hoe de za raha omendreo sakafo, atsipitsipindreo anatin'ny salisaly misy andreo any, je sais pas quoi, tsisy resaka, tsisy fanazavana, ohatrany alika. Ah ben, zany zao eninareo mpitondra fitondrana Malagasy, de hitanareo normal zany tonga any ny Malagasy tonga Madagasikara refoulé iny, de mbola ataonareo miany anganiny koa tonga ary amin'ny Anosy ary koa. Ah ben si, amy ratsy fanahy mihitsy ny Mauricien iny, ratsy fanahy, ratsy fanahy io Mauricien io. Et après, c'est comme tout hein, fa la plupart io, je peux dire les 70 % Mauricien ratsy fanahy, ratsy loha, haiko tsara. Misy koa ny tsara fanahy, c'est sûr, za fa nitombe Mauricien tsara fanahy, fa reo amin'ny aéroport ao reo e, misy mihetihetra tsy hainao io e, ha misy ny anazy mihitsy. Maninona ny anay eto douane eto aty ivelany, aty France zao, jamais izy mihentihenitra aminao hoe manao ohatra ah arina any taratasinao, un truc comme ça. Non, manana droit maha olombelona anao, manana droit maha olombelona anao. Bah oui, fa zareo any miseho hoe zanahariny tanànany zareo, de miseho milay. Mais bon, mais ça empêche pas des autres andeha Maurice zany a, fa nareo mazava ny taratasinareo, nareo mahasahy nareo a, de mandehana. Raha koa mantsy samy chance, fa i volany koa samy manana chanceny, fa iteneniko iny hoe mila jerena akaiky io zavatra io, parce que ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur, vraiment, ça fait mal. Zay sy zay a, de courage ho antsika Malagasy zay tratran'izay zavatra zay a, manome courage atsika, mais j'espère que ça va changer ça. Tsy haiko na omby any, fa il faut que ça change par contre, parce que tsy zaka tsony, tena tsy zaka tsony, il faut que ça change. Zay sy zay, fa merci atsika daholo, merci atsika rehetra, de bon courage ny Malagasy, de masto daholo.